Ny mety ho toetry ny andro eny an-dranomasina ny sabotsy 25 aprily 2026 amin'ny 6 ora maraina hatramin'ny alahady 26 aprily 2026 amin'ny 6 ora maraina. Hahery ny ranomasina any amin'ny morontsiraka atsimo sy atsimo andrefan'ny Nosy noho ny alon-drano avy atsimo andrefana. Tombanana hatratra 3 hatramin'ny 4 metatra ny haavon'ny onja manomboka anio 24 aprily hatramin'ny rahampitso Sabotsy 25 aprily atoandro. Mahazo ny fampitandremana miloko mena amin'ny haavon'ny alon-drano ny eo Amorombe hatrany Taolagnaro. Ho an'ny morontsiraka atsinanana, tanjona Bobaomby hatrany amin'ny tanjona Angotsy, hanorana tandrifin-drahona ny tapany atsimo. Ho avy atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 20 hatramin'ny 30 kilaometatra isan'ora. Anonjabe ny ranomasina, haavon'ny onja hanodidina ny 2 metatra. Tanjon'Angotsy hatrany Mahanoro, Anora tandrifin-drahona, mety harahi-kotroka indraindray, ho avy atsimo na atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 20 hatramin'ny 30 kilometatra isan'ora. Hahatratra 40 kilometatra isan'ora indraindray rehefa manakaiky an'i Toamasina, Anonjabe ny ranomasina, haavon'ny onja 1,5 hatramin'ny 2 metatra. Mahanoratra ny Taolagnaro, mety hisy orana tandrifin-drahona mahalana. Ho avy atsinanana na atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 10 hatramin'ny 20 kilometatra isan'ora. Anonjabe ny ranomasina, hahery indraindray rehefa manakaiky an'i Taolagnaro. Haavon'ny onjy, 1,5 hatramin'ny 2 metatra. Tombanana hatratra 2,5 hatramin'ny 3 metatra ny any amin'ny tapany atsimo noho ny alin-drano avy atsimo. Taolagnaro hatramin'ny tanjona Vohimena, andrahona mitsitokotoko. Ho avy atsinanana amin'ny ankapobeny ny rivotra ka ho 10 hatramin'ny 20 kilometatra isan'ora. Hahatratra 30 hatramin'ny 40 kilometatra isan'ora rehefa manalavitra ny morontsiraka. Hahery ny ranomasina. Haavon'ny onjy 2,5 hatramin'ny 3 metatra, hahatratra 3,5 metatra indraindray noho ny alon-drano avy atsimo. Ho an'ny morontsiraka andrefan'ny tanjona Vohimena hatrany amin'ny tanjona Ankaboa, ho maina amin'ny ankapobeny. Ho avy atsimo na atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 20 hatramin'ny 30 kilometatra isan'ora. Hahatratra 45 kilometatra isan'ora ny any amin'ny tapany atsimo. Hahery ny ranomasina anio ny alon-drano avy atsimo. Haavon'ny onjy 3 hatramin'ny 3,5 metatra. Tanjona Gaboatra amin'ny tanjona vilan'andro, andrahona mitsitokotoko. Ho avy atsimo ny rivotra ka ho 10 hatramin'ny 20 kilometatra isan'ora. Anonjabe ny ranomasina. Haavon'ny onja, andinany 1,5 hatramin'ny 2 metatra. Tanjona vilan'andro hatrany Analalava, andrahona mitsitokotoko. Ho avy atsimo na atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 10 hatramin'ny 20 kilometatra isan'ora. Adin'ny mpanonja ny ranomasina. Haavon'ny onja, 4,5 hatramin'ny 1 metatra. Analalava hatrany amin'ny tanjona Bobaomby, Andrahona Mahalana, hiovaova fitsokan'ny rivotra ka ho 10 hatramin'ny 20 kilometatra isan'ora. Ho tona adin'ny mpanonja ranomasina. Haavon'ny onja adidina ny 1 metatra, manakaiky ny tanjona Bobaomby. Ho latsaky ny 4,5 metatra kosa ny any an-kafa.